Ya, zay amin'ny CG François Temoy dia misaotra anareo mba nahatsapa nangala le mpianatranay ary nahita expérience tsara mikasika ity fiarovana ny rano ity. Hitanay zay fa azo appliquena mihitsy zegny le raha ty amin'ny fiainana andavanandro na amin'ny ray aman-dreny na amin'ny mpiara-mianatra aminay ao na ny mpiara-miasa aminay ve solontegna ny mpampianatra ty. Azony ampiary azavegna am'le namagna agny zegny ny teny alefako aminareo zegny fisaora. Mangataka ny mbola hoavy koa zegny mba misy déplacement an-tantany hafa koa zay mbola vogno zay iara-miasa aminareo.